Efa nandray niasa ireo polisy mpanaramaso sy mpitsirika ara-tontolo iainana 50 mianadà eo anivon'ny ministeran'ny tontolo iainana sy ny fampandrosoana lovain-jafy amin'ny fidinana hifotony eny anivon'ny orinasa. Tady Vaovao, Vola Ravoavy sy Tsira Kotoarsan. Efa mipetraka ary miasa nanomboka ny 25 jona lasa teo ny polisy mpanaramaso sy mpitsirika ara-tontolo iainana 50 mianadà eo anivon'ny ministeran'ny tontolo iainana sy ny fandrosoana lovain-jafy. Andry lehibe hiankina ny tontolo iainana ny asan'izy ireo satria dia izy ireo no midina hifotony eny anivony ireny orinasa ireny manao ny fanaramaso sy fitsiriana ara-tontolo iainana. Araka ny fantatsika moa ny ministeran'ny tontolo iainana dia azony lasaina hoe misy singa roa ngeza be ao anatiny izay tsy maintsy iahiny, dia ny voalohany ny ala ary fantatsika ny fisinjan'ny polisina alana ny be ny ala izany, ny faharoa dia ny tontolo iainana, dia izay ny mbola tsy nisy tato amin'ny ministeran'ny tontolo iainana. Dia tao anatin'izay ray taona mahery izay izany no niarahana tamin'ny ekipa teknika amin'ny hoe firosoana fametrahana an'izay polisy mpitsirika ny ara-tontolo iainana izay. Sarobidy dia sarobidy satria fantatsika tsara fa mitombo be ny olana ara-tontolo iainana misy eto amin'ny firenentsika, na ny vokatry ny indostria izany, ny vokatry ny tsy miankina, fa indraindray koa vokatry ny tsika olom-pirenena raha tsy resaka fa tsy ny fampiasana fiara sy ireny skotera maro samihafa ireny isika, ny fandorana fako plastika sy ny sisa maro samihafa, na fampiasana koa akora izay misy entona simika izay fantatsika ihany koa fa manimba ny tontolo iainana. Ny hoentin'izay dia ny fisian'ireo mpiara-miasa ireo izany izay afaka manao ny asany amin'ny fomba ofisialy, manana fitaovana, manana statut, ary indrindraindrindra amin'ny maha OPG azy izay dia andalo fiofanana manokana izany nanao fianianana amin'ny fomba ofisialy amin'izay andraikitra omena azy ireo izay. Hiparitaka amin'ireo fitalevam-paritra sy iraisam-paritra misy 50 izy 50 mianadà ireto, ny faritra Melaka sisa no tsy misy ary ezaka atao eo anivon'ny ministeran'ny tontolo iainana sy ny fandrosoana lovain-jafy ny anatanteraka izany faran'izany amin'ny didingan'ny aingana. Tena ady mihitsy ny noatrehanareo zava-dehibe ny afantarantsika an'izay toy ny ady atao amin'ny fahatrana, ny ady atao amin'ny toritanety no anaovana koa ny ady amin'ny fahapotehana ara-tontolo iainana, ary samy mahatsapa izany daholo ny eto Madagasikara mikaikaika daholo amin'ny faritra maro amin'ny hoe potika dia mipotika miapotika ny ara-tontolo iainana, dia tsy maintsy izay izany no andraikitra izy ireo midina hifotony mametraka paikady, manazava, mampianatra, fa eo ihany koa ilay fanasaziana rehefa tonga ny fotoana tsy maintsy ametrahana an'izay fanasaziana izay. Nandritry ny lanonana fametrahana tamin'ny fomba ofisialy ny polisy mpanaramaso sy mpitsirika ara-tontolo iainana no nanolorana azy 50 mianadà ny fitaovana maro samihafa entin'izy ireo manatanteraka ny asany toy ny fitaovana fiarovan-tena na ny EPI, fitaovana fandrefesana ny falitonin'ny rivotra sy ny sisa, ny fandalana asan'ny firenena mikiamana momba ny fampandrosoanana ny PNUDA no niara-ny ombonantoka tamin'ny ministeran'ny tontolo iainana tamin'ny fametrahana ny polisy mpanaramaso sy mpitsirika ara-tontolo iainana.